Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia malefadefaka hatrany ny fitsoky ny varatra azy. Hijanona malefaka izany ho an'ny andron'ny alarobia sy ny alakamisy raha azo vahana kely kosa ny andron'ny zoma. Hisy fidinana noho izany ny maripana farany ambony ho an'ny atitany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy ho an'izay andron'ny zoma izay. Raha ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso ary dia andrahondrahona ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Hitoetra ny zavona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho an'ny tolakandron'ny alarobia kosa indray dia mbola andrahoandrahoana hatrany ny ilany atsinanan'ny Nosy izay hatrany amin'ny faritr'i Sava ka hatraty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izany. Somary andrahoandrahoana ny atitanin'ny faritr'i Boeny raha toa ka hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny manodidina ny Nosy Be sy Ambanja ny alina, raha hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny alarobia ary dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana, 29 degré celsius kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Raha toa ka 35 degré celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritr'i Boeny. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray ary dia hanorana malefaka miatoato aty amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Hitoetra hatrany ny andian-javona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany raha hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'izay alakamisy izay dia hanodidina ny 21 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany raha toa ka 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana, 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny aty amin'ny ilany andrefana raha toa ka 35 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritr'i Boeny. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona aty amin'ny ilany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy raha hisy ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hitoetra hatrany kosa ny zavona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany, handrahondrahona ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy raha hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vinavina ho an'ny izay zoma izay dia hisy fidinany kely ny maripana aty amin'ny afovoan-tany, hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius ny maripana ambony indrindra, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana, hanodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana any amin'ny ilany andrefana, raha toa ka 34 degré celsius kosa ny any amin'ny faritr'i Boeny. Izay no azo natolotra tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.